Manambonina hitra Colonel Rono ampangaina. Ho nanointoina ny filaminam-bahoaka. Ny konikonina ny fitarihana miaramila ikomy. Ary nitetika ny ankorontana mialohan'ny fifidianana. Noho izany rehetra izany dia nahiditra amponja araka ny nambaran'ny mpampanolalana Narindra Rakotiniaina. Mifanohitra amin'izay tanteraka ny fahitany fanirisoerinay vao nitoejava-misy. Raha ny amin'ny manokana dia fitiavatanindrazana no nahatonga ireo manambonina hitra roa Colonel avy tao amin'ny tafika nitsangana manoloana ireo tsy fanarandalana maro samihafa eto amin'ny tany sy ny firenena. Procureur de la Republika eny amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany Anosy anisan'ny tena mpandray anjara mavitrika eto amin'ny firenena rehefa misy zavatra manozongozona n'ity fitondram-panjakana ity. Miraviravy tanana kosa izy rehefa misy tsy fanarandalana izay ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny. Ohatra iray azo tsapain-tanana makasika ny nationalité ny candidat Andrinirina Rajoelina. Tsy nanisy olana makasika ny zoperenenan'i Rajoelina izy ary nisafidy ny tsy andray ireo fitoriana maro samihafa na dia nisy aza ny resaka assignation izay nataony fanesoerinaivo sy ireo mpiaradia aminy manosika azy andray andraikitra manoloana ireo tsy fanarandalana maro samihafa. Makasika manambonina hitra Colonel Tafika izay nahiditra amponja nanao fanambarana ny toy ny mpanolalana Madame Narindra Rakotiniaina. Nanamafy izy fa noho ny fanontohinana ny filaminam-bahoaka sy fitarina miaramila ikomy ary fanakorontanana mialohan'ny fifidianana no antony nanenjehana an'ireo ka any amponja izy ireo amin'izao fotoana resantsika izao. Any amin'ny 15 janoary 2024 no ataony fitsarana azy ireo. Izany hoe any amponja ireto manamboni nahitra ireto no mankalaza ny krismasy taom-baovao. Mikasika ireo manambonin'ahitra roa eo anivon'ny tafika dia marina tokoa fa nentina teto anatrehan'ny fampanoavana izy ireo omaly fa 7 ny volana novambra 13 sy 2. Ny fiampangana azy ireo dia fanohitohinana ny filaminam-bahoaka sy fanakorontanana mialohan'ny fifidianana tamin'ny alalan'ny fikasana hitarika miaramila ikomby. Izany a dia voatondro sy fahaizin'ny andininy fa araka amin'ny 50 andalana fahatelo ao amin'ny fehezandalana famaizana. Raha ny haiky ny fisin'ireo fikasana hitarika amin'ny miaramila ikomby ireo izy ireo tany am-boalohany a dia nanday izy rehefa natao fampitorana teo anatrehan'ny mpitsara mpampanoho. Mba ahitana ny marina dia nampidirina mponja vonjimaika izy ireo mandra-piandry ny fotoam-pitsarana amin'ny 15 ny volana janoary 2024. Mifanohitra amin'izay tanteraka ny fahitany fanesoa herinaivo ny toejavamisy. Ny fitondram-panjakana ankehitriny dia matahotra fanongana-panjakana ka izay nahatonga azy ireo nisambotra manambonina hitra roa nahatsapa ny tsy fahatomombanana misy eto amin'ny firenena. Nefa raha zohina ny toejavamisy dia ity fitondrana ity mihitsy no tena mpanongam-panjakana. Ilaza ohatra fotsiny tamin'n'ity taona ity izy ireo no nanongana any Herimanina Razafimahefa filohan'ny sena. Tsy indray mandeha fa indroa mentaona be izao. Ny voalohany tsy afaka ho filoham-pisolo-toerana any Andrajoelina i filohan'ny sena teo aloha Herimanina Razafimahefa noho ny fanongana-panjakana izay nataony ity fitondrana ity. Ankoatr'izay naongana izy teo amin'ny toerana mahafilohan'ny sena azy no ampangaina ho misy fahavoazana ara-tsaina. Fantatsika tsara fa io fitondrana amin'izao io anie ka fitondrana mpanonga-panjakany nanongana ny président an'ny sena Herimanina Razafimahefa. Ka raha ohatra fanjakana tsy mbola tsy ara-dalàna no tadiavina amono vahoaka sy anao hery famoretana dia tsy fanonganam-panjakana izany fa fitiavatanindrazana izany ary izay mihitsy no andrasana maramila. Eto izany a dia miteny. Nareo mpitsara izay nanagadra an'ireo maramila ireo a no tena fahavalom-pirenena. Asa izy ampitsara nanao an'ireo a apparemment io crime forcément doyen izany nanao an'izany. Mba misaina fa ireo a no niaro ny vahoaka ary tokony ho soratana anatin'ny tantara fa mahery fo ireo. Mbola manamafy ihany fanirisoerinaivo fa tsy fikomina na ko fanonganam-panjakana ny nataon'ireo manamboninina hitra roa ireo nitsangana manoloana ny fikasana hamonoana ny vahoaka ho eny amin'ny 13 May. Ary tokony izay mihitsy noho izy araka ny fanambaran'ny fanirisoerinaivo ny miaramila ny tafika
dia tandroka aro ny vozona miaro ny vahoaka sy ny fananany ary miaro ny fiandranam-pirenena no tsipiny fanirisoa erinevy mazava tsara ny antony natonga ireo manambonnahitra roa ireo nitsangana ny voalohany tsy miombikevitra amin'ny fitifirana vahoaka ho eny amin'ny 13 mai ny faharoa tsy nanaiky ny andefa miaramila izay ambany fivezan'izy ireo andeha hitifitra vahoaka malagasy tsy manantsiny ary izay zavatra izay no ampangaina azy ireo ho mitarika miaramila hikomby nefa tsy misy mahadiso azy ireo amin'izany tsy azo ataony mandatsakainy malagasy tsy manantsiny fa zao aloha sika dia ny fitiavatandrazana nataony reto kolonel anakiroa izay voatazina ny tsefa tsy ananaketo ny anaran'izy ireo feno fa Mikael ny anaran'ny anankiray a dia tsy haiko hoe isa ilay anaran'ilay anankiray avy eo a milaza hoe nisy resaka fanomezam-bola izay foana mankony an'zareo raha nanome raha nanisy fanomezam-bola zany tao aiza la vola an aiza misy resaka hoe ny prometevana 120 million dariary tsisy dikan'izany vola kely 120 million dariary ve ny eritreretinareo hoe ividanana maramily reo maramily ireo rehefa mitaky vola amina miliara fa tsy resaka 120 million dariary izany tsisy mandray an'izany ireo miliara ihany vo raisiny raha andray izy fa matoa retolo reto nanao an'io tsy resaka vola io fa resaka fitiavatanindrazana eto kosa fanirisoa erinevo dia mifantoko amin'ny infoseg.com izay anisan'ny mpanaramaso ireo olona mpaneritsao sy mpilaza vaovao tsy marina ato amin'ny tambazotran-tserasera fanirisoa erinevo dia mahita fa mpaneritsao ihany koa ity infoseg ity inona izany mba handraikitra iraisin'ireo infoseg amin'ireo adminina izay maneritsao ny ohatra azo raisina dia izao rehefa niparitaka tato anatin'ny tambazotran-tserasera hoe misy manamboninahitra roa avy tao amin'ny tafika no nosamborina nanda izany fisiny resaka izany ity pejy infoseg koma ity ary nampitandrina ireo izay manelitsao makasika an'izany nefa ankehitriny ny procureur de la republika mihitsy no nanao fanambarana fa tena misy manamboninahitra roa zany nahiditra amponja antsefa dia inona zany no fepetra raisina amin'ireo adminina izay manelitsao vaovao tsy marina amin'ny vahoaka malagasy hoy fanirisoa erinevo dia eto aho zany dia izao koa inona zany mba sazy homenanyreto infoseg mpanelitsao infoseg a infocomseg ny laza manko zareo hoe tsisy an'izany olona voatazona any amin'ny tsisy voatazona any amin'ny tobo zany ozy izy tsisy an'izany fanadiadiana zany lainga zany enjena ny mpanelitsao iaoy ohatry kozao zao ty olona anankiroa vao sambotra ary ny tena marina ane la general kosaka mitazomy zareo hoe general atomaniny anarany izay adjoint seg io adjoint commandant de groupement nalamanga non diso adjoint groupement gendarmerie de tsy sahany zareo mitazomina io general atomani io satria efa nanao menasany promotionnairany sy ny namany reo kosa nytazominareo any dia isy famonofaty eto a io zany tsanzareo nytazomina nefany a anisany niaraka voatazona natao famitorana tamin'reto kolonel anankiroa reto eto ampamaranina dia zao fanirisoa erinevo dia mandefa afatra ho an'ireo miaramila izay mbola tia tanindrazana manao antso avy fanirisoa erinevo mba hitsangana ho tandroka aro ny vozon'ny malagasy mba hitsangana hiaro ny tombontsoan'ny firenena fa tsy ho an'olombitsy
satria ny tafika sisa no antenaina andray andraikitra manoloana ny fanarotam-pahefana tsy fanarandalana maro samihafa izay misy eto amin'ny firenentsika ity. Za tena miteny a, ianareo ao amin'ny tafika no sisa tandroka aron'ny vozon'ny vahoaka, ary izany fihetsika nataon'ireo commandant anankiroa sy general anankiray a, izany a dia izay mihitsy ny tokony nataonareo. Tsy fikomiana zany a, fa ataontsika hoe fiavatanindrazana. Ireo zany a tena hoe niezaka izy nanajanona ny famonoana ny vahoaka teny amin'ny kianjan'ny 13 Mai. De nefany a anetsefa izy izao. Tiana ho tenena zany de ianareo izay promotionnaire andreo maramila 23e sy 25e promotion reo mba tongava saina. Mba tongava saina satria namanareo a mba tonga saina tsy manaiky amonoana ny vahoaka, manentana mba tsy amonoana ny vahoaka, mba tsy dina ny maramila eny an-kianja amony vahoaka. De izay indray ve izany ny atao hoe heloka eo anatrehan'ny firenena. Ary izay ihany koa no mamarina ny videontsika androany, azadino misabone sy manisy izay man'ny videontsika amin'ny manaraka indray.